Manolotra ny arabatopy klasy topoko vavy ary tonga soa eto amin'izao fandaharana manokana miafaka izao n'ity alina ity miara manolotra ny fandaharana amin'izao alina izao Tojo Rabefaritra avy ao anivon'ny Real TV Aridray Randriamaro avy ao anivon'ny Viva TV vahiny miafaka ho eo androany satria Ramatoa Rina Rakotomanga izay filoletry ny filakevim-pitana amin'ny kompania Air Madagascar sady mpanolotsaina anivon'ny Masovon'i Madagascar any France no vahintsika amin'izao alina izao miarabanao tompoko. Miarabany Sibela, miarabanareo miralary, miarabany teknisiana, dia miaraba ihany koa ny mpijery nireo televisiona anankitelo lehibe goavana eto amin'ny firenena amin'izao takariva izao. Miarabantsika mpijery amin'ny tokantrano ihany koa miarabanao Ramatoa Rina Rakotomanga, miarabanareo Menada ihany koa. Tonga soa eto Madagasikara izay angamba no hanombohako ny resadresantsika amin'ity alina ity 5 volana taoriny ny alanao teto Madagasikara rehefa voatendry ho mpanolotsaina eo anivon'ny masoivoan'ny Madagasikara ny la France ianao tonga eto Madagasikara latina nasina aloha Ramatoa Rina Rakotomanga nisy ny raharaha izay nahavoatolona anao efa milamina ve zay raharaha zay matoa tonga eto Madagasikara ianao amin'izao fotoan'izao. Voalohany indrindra aloha za tsy voahenjika ny fitsarana na voahenjika ny lalàna satria hoe nanao zavatra tsy mety tsy mitombina angamba zany nisy tokoa ny resabe manodidina ny reny natao nankalazaina mihitsy fa sahako no mijoro fa tsy mitombina ary tsy marina ary efa nisy ny fanadihadiana rehetra natao manodidina an'izany vokatry ny fanadihadiana tsy misy ninona azo ninjehana sy nanamelohana ary ny antony ny angako teto Madagasikara tamin'ny fa 14 ny volana Jona 2024 dia noho ny asa aman'andraikitra nanendrena Andriamatoa filoham-pirenena ny tenako any Frantsa tsotra be le izy zay ny antony ny angako teto fa tsy zavatra hafa araky ny tiana ankalazaina fa izy ity moa rehefa tiana ho lazaina fa dobo ny trondro dia lazaina fa maty andrano ny trondro fa tsy marina ary tsy mitombina ilay resabe manodidina an'izany ary tsy voazao any no niverina teto Madagasikara taoriny ny fandehanako fa efa fanindroany fantelony akory ary zao no niverina teto tsy mila ankalazaina any anivon'ny gazety nanao conférence de presse hoe tonga angamba izaho toy indray fa misy fotoana ny zavatra rehetra misy adidy aman'andraikitra tsy maintsy natao ary tafiditra ao anatin'ny asa napetraka tamiko avokoa zany dia efa tsy hoe zao aho vao tonga teto taorian'izay fa efa fantelony zao fahatongavako teto. Azo lazaina fa tompon'andraikitra ambony anivon'ny kompania Air Madagascar latsaka ankaterena tanteraka ny raha malalanga mazava misy an'ity kompania mpitaterana ity amin'izao fotoana izao isika eto Madagasikara nefa dia iroso amin'ny fisokafana amin'ny 9 ny volana Novambra ho avy izao te anontany ihany Ramatoa Rina Rakotomanga hoe inona tena fototry ny olana satria raha fantatritsika efa nisy ny plan de redressement tamin'ny fitondrana teo aloha nisy fifanarahana asa tamin'ny kompania Air Austral azo lazaina ve zany fa inona tena natonga izao zavatra misy amin'izao fotoana izao izay tsy mety mahatafarana ny kompania Air Madagascar. Ya ny kompania Air Madagascar tamin'ny taona 17 sy 7 oktobra 17 sy 7 no nanomboka nanao fifanaraha-piara-miasa tamin'ny orinasa Air Austral. Ny orinasa Air Austral tamin'izany fotoana izany no natao hoe partenaire stratégique izay no safidiny ny mpitondra tamin'izany fotoana izany sy ny mpitantana tao anatin'ny Air Madagascar hitantana sy anarina ary hitondra ny fahaiza-manaony sy ny avion-any sy ny volany ho tao anatin'ny orinasa Air Madagascar. Zay ilay fifanarahana-piara-miasa nataon'izy ireo tamin'izany fotoana izany. Ny fanjakana kosa ny andraikiny tamin'izany fotoana izany dia nanefa ary nanadio iray manontolo ny trosa izay mitentina 300 miliara ariary tamin'izany fotoana izany ihany koa ary nisy fepetra maromaro nahafahan'ny orinasa Air Austral niditra tao anatin'ilay atao hoe partenaire stratégique dia ny fanefan'ny fanjakana an-tanana ray manontolo
anio trosa telopolo sy telonjato tapitrisa milliards azafady 330 milliards ariary tamin'izany fotoana izany ny fanenahana ny fanomezana fréquence ho an'ireo orinasa misehatra eo anivon'ny fitaterana anabakabaka hafa zany hoe ny raha ataontsika amin'ny teny vahiny la izy dia hoe limitation d'octroi de droit de trafic pour d'autres compagnies aériennes zay zany la izy dia nisy ihany koa ny filazana fa hoe fanjakana dia mametraka fotsiny ny anjara brikiny zany hoe partenaire ao anatin'ny actionnaire fa tsy manapaka tsy mandray fanapaka-hevitra mintsony ny fanjakana ao anatin'ny fitantanana ny orinasa Air Madagascar tao aoriana ny fifanaraha-piara-miasa io nanomboka teo zany dia natao hoe gouvernance ny Air Madagascar dia ny Air Austral iray manontolo no nandray azy tamin'izany fotoana zany tao anatin'ilay fifanaraha-piara-miasa nataon'izy ireo dia nisy ny filazana fa andoha ary tondra teti-bola teo amin'ny 15 millions de dollars ny orinasa Air Austral ampidirina ao anatin'ny capitale ny Air Madagascar ary tsy maintsy natao tamin'izany fotoana zany ny fampidinana ny fampiakarana ny capitale fa fampihenana ny vidin'ny action anankiray teo anivon'ny orinasa Air Madagascar tamin'izany izy talohan'izany raha ataontsika hoe 100 000 ariary ny action anankiray rehefa niditra tao ny Air Austral dia tsy maintsy natao ny fampihenana ny sandan'ny action anankiray dia efa nidina ho 300 ariary sisa ilay izy dia iny no nitsinjarana ary nampiakarana ho 80 milliards d'ariary ny capital social ny Air Madagascar tamin'izany fotoana izany ny nitranga nefa tsy feno ny Air Austral ary ny anjara ndraiky dia hoe ahazo ny 46% ny action teo anivon'ny Air Madagascar ny Air Austral ny nitranga nefa dia tsy fenon'izy ireo ilay 15 millions de dollars nindrasana taminy fa 12 millions de dollars ihany no fenony dia niena 43% ny petrabola raha zay ny azo ilazana anazy na ny fandraisana anjara ny Air Austral teo anivon'ny orinasa Air Madagascar saingy kosa ny gouvernance na ny fitantanana rehetra sy ny fanapahana rehetra teo anivon'ny Air Madagascar dia noraisy ny Air Austral avokoa ary zay ny anatin'ilay fifanaraha-piara-miasa nosoniavina tamin'ny 7 octobre 17 hoy ianareo ankehitriny hoe efa maninona no sahirana be ilay kompania efa taona ty ariana dia tsotra tsy nahazo an'ilay vola satria raha ny tena izy tokony mbola nitondra 25 millions de dollars ny orinasa Air Austral natao tamin'ny fitantanana tao anatiny na ny atao hoe apport en compte courant d'associés rémunérés fa tsy nahazo an'ilay 25 millions de dollars izy ireo dia nitourné arak'izay fomba nitantanany azy teo ilay orinasa zany hoe tsy ampy ilay famatsim-bola nandraindraina sy nentina nieritreretana fa anampiana an'ilay orinasa Air Madagascar tsy azo natao mihitsy fa tokony nanara-maso an'izay naniry andry zareo natatiraka an'izay engagement an'izay tsy nanana ino moa fiteny azy ny fanjakana malagasy na dia hoe actionnaire majoritaire ary dia tsy nanana mot à dire intsony teo anivon'ny fitantanana amin'ny ankapobeny izay zany zavatra tena marina ary misy na dia atao hoe majoritaire ary izy satria tafiditra tsara tao anatin'ilay accord ny rahana ny hoe ny fanapaka-hevitra rehetra raisina dia na majoritaire ary ny fanjakana dia tsy maintsy misy ny avalany représentant ny Air Austral ao anivon'ny filan-kevim-pitantanana izany hoe na inona fanapaka-hevitra eritreretiny avy aty amin'ny parti malagasy ho raisina tao anatin'ilay orinasa dia tsy afaka nampiarina ratsy ny eken'ny mpitantana teo anivon'ny orinasa Air Austral somary sarosarotra zany lay namatotra be atsika mihitsy n'ilay izy satria raha ny filohan'ny filan-kevim-pitantanany orinasa dia malagasy fa ny filoha lefitra dia zareo ao amin'ny Air Austral ny isa dia ny fanahatsahana tsara mihitsy fa ninona tapaka teo na nahazo majoritaire ary ny parti malagasy any amin'izay fanapaka-hevitra raisina dia tsy maintsy misy ny avaliny Air Austral foana
zay le izy zany hoe somary voafatotra ihany tsika tamin'ilay fomba nametrahana n'ilay statut satria novaina mihitsy ny statut novaina ny contrat de tena sahirana be donc tsy nanana fahafahana sy fahalalahana be ny teny ny mpitondra fanjakana nandritra ny fifanarahana tamin'ny orinasa Aerostral. Ankehitriny kosa mandona ny fon'ny malagasy maro mpanara-baovao hoe potika tanteraka le compagnie mpitaterana ny fanjakana malagasy maneho ny endriky Madagasikara ihany zany na tiana na tsy tiana fanampin'izay ny mpiasa ao anatin'ny Air Madagasikara zany ankehitriny tena mitaitaina mafy mihitsy hoe tsy maintsy hisy ny fanasorana mpiasa sy ny sisa sy ny sisa. Inona no tena plan zany hoentinareo hoe manarina n'ity compagnie ity zany ankehitriny mba tsy hitovy any teo aloha satria rahantsika mahita fa mitsotsorika hatrany ny Air Madagasikara na ny Madagascar Airlines tsy haiko moa hoe zay zany manomboka izao no etsotsika azy. Inona zany tena plan, inona no fampanantenana omenareo an'ireo mpiasa reo sy ny vahoaka malagasy mihitsy satria akinany toe-karem-pirenena volam-panjakana no miala makany amin'ny Air Madagasikara hatramin'izay mety afaka hoe ny Air Madagasikara ve no amin'ny volan'ny fanjakana amin'izay ao anatin'ny plan hoentinareo zao. Raha ny fanjakana aloha dia izay voalazanao faran'izay hoe ny Air Madagasikara no anome ny dividende ho an'ny fanjakana izay actionnaire majoritaire. Saingy izao lalana maro sy dingana maro no ahafahana tonga amin'izany izay. Androany aloha zany ny azoko ambara dia amin'ny orinasa mpanjakana ananan'ny fanjakana petrabola lehibe ny orinasa Air Madagasikara dia tsy maintsy nangatahana tamin'ny alalan'ny filan-kevitry minisitra izay niarahan'ireo ministra anankiroa tutelle technique et tutelle financière ministre ny finance sy ministre ny transport ny fangatahana alalana mba hidiran'ny orinasa Air Madagasikara ao anatin'ny atao hoe procédure collective d'appurement de passif. Natao izy io nahazo fankatoavana teo anivon'ny filan-kevitry ministra tamin'ny fahatelo ambin'ny folo ny volana oktobra noho ny fahafantarana fa mihoatra ny 270 tapitrisa dolara ny trosan'ny orinasa Air Madagasikara. Fotsiny raha atambatra trosan'ny orinasa Air Madagasikara sy tsara dia eo amin'ny 20 tapitrisa dolara eo zany. Dia rehefa nahazo izay fankatoavan'ny filan-kevitry ministra izay ny hidirana ao anatin'ilay procédure collective d'appurement de passif dia napetraka teny anivon'ny fitsarana misahana ny varotra na ny tribunal de commerce eto Antananarivo ny déclaration de cessation de paiement. Izany hoe tsy afaka intsony andoha ny trosany ny orinasa Air Madagasikara ary tsy manana vola ahafahana manefa izany araka ny tokony ho izy. Noho izany mangataka ny fitsarana mba anampy ilay orinasa hiatrika ny fandoavana ireo trosa ireo sy hiatrika amin'ny fanarenana ny orinasa. Ny atao hoe procédure collective d'appurement de passif dia misy anankitelo izy io. Ny voalohany dia natao hoe mesure préventive, izany hoe raha hitan'ny fitsarana fa mbola tsy tena tanteraka mbola ahahina ilay cessation de paiement dia mandehany amin'ny mesure préventive ny fitsarana. Raha tondray ka hitan'ny fitsarana ny hoe efa mipetraka ilay cessation de paiement noho izany kanefa mbola misy fomba stetika ary drafitra matipaika ahafahana manarina n'ilay orinasa dia mandehany amin'ny atao hoe redressement judiciaire. Ary raha ohatra kosa ka hitan'ny fitsarana fa tsisy ninina azo raisina intsony fa herim-po vermaina ny atao eo dia mandeha amin'ny atao hoe liquidation judiciaire. Zay zany nangatahany orinasa Air Madagasikara sy tsara dia redressement judiciaire mba ahafahana mahita sy mandrindra ary manatanteraka ny fanarenana ny orinasa anankiroa izay hitambatra moa izy io ary efa eo andalam-pitambarana amin'izao fotoana izao izay ilay hoe itsarady sy Air Madagasikara manomboka izao dia Madagascar Airlines no anaran'izy ireo satria nitambatra indray izy roa raha nisaraka teo aloha. Ny fitambarana izy roa izay eo anatin'izay ihany koa raha natao anatin'ny filan-kevitry ny ministra mbola misy ilay hoe
roa amby fitopolo tapitrisa dolara mbola mila ho alohan'ny compagnie Air Madagascar manahoana ny fanefanan'izay anana fahefanan'izay ve ny compagnie raha zava-misy amin'izao. Zay mantsy ny antony anaovana ny hoe ny redressement judiciaire ho antsika indrindra hoe mahamenatra zany miditra redressement judiciaire zany. Za miteny anareo fa tsy mahamenatra ny manao redressement judiciaire. Ny antony dia tsotra. Ianao raha latsaka any anaty rano lalina ka namahay milomano ary ianao nefa misy tourbillon rano mihodina hoy isika malagasy, tsy maintsy miantso olona tsika hoe vonjeo hivoaka ato anatin'ity rano mihodina ity. Raha tsy zany maty. Dia raha mahita ataontsika hoe lakana akaikaiky ianao ka manana an'ilay fitaovana ahafahana tady fotsiny ahafahana misintona anao ao ilay lakana eo akaikinao dia avotra ianao. Dia toy izany ihany koa io orinasa Air Madagascar io, zany hoe latsaka lalina izy ary tena miodikodina mihitsy satria tsy mahaloa trosa be loatra ny trosa raha miohatra amin'ny ny actif ao anatiny dia tsy maintsy mila vonjy. Ary rehefa mahavonjy anazy ny fitsarana ary zay mihitsy mantsy ny antony nametrahana an'ireny lalàna mifehy ny orinasa ireny, na orinasa tsotra na orinasa tanjakana io na koa raha ny olon-tsotra dia misy foana ny atao hoe mbola fanavotana dernière chance hoy ny fitenitsika anazy ahafahana manavotra n'ilay orinasa mialohan'ny anakatonana tanteraka azy. Dia zay ilay teneniko hoe tsy mahamenatra no miteny hoe sahirana izay fa ampio ary ny fitsarana dia zay mihitsy ny anjara ndraikiny ho an'ny fitsarana natokana ho an'ny ady mikasika ny varotra. Izy ireo no manoro mitantana ary mandrindra sy mankatoy ihany koa an'izay drafitra rehetra hoentinao anatsarana n'ilay orinasa fa tsy mandeha irery intsony ny mpitantana ny orinasa ary ny tena izy arany dia miato ny fitantanana ho an'ireo ataontsika hoe mandataires sociaux sy dirigeant direct ao anatin'ilay orinasa. Dia misy ny atao hoe juge commissaire sy syndic, izy ireo no mitantana ny orinasa sy mijery ny fanatanterahana ny fanavotana ilay orinasa. Zay teneniko anareo hoe rehefa latsaka ao anatin'ilay rano mihodina iny ianao tsy mbola hainao koa no andeha hoe aiza ilay tady fa misy tady atsipy n'ilay olona eny amboninay lakana dia izy no misintona anao. Tsy hainao koa ny be vava sy teny indray koa atao ambany aty na hikoroparopaka fa vao menao midifitra. Fa raha manaraka fotsiny an'ilay torolalana sy hevitra alefa n'ilay olona manimpy ny tady raha ahafahanao mitafarina dia tsy maintsy tafarina ianao satria mahatoky an'izay ihany koa ilay olona tompon'ilay lakana, zany hoe ny fitsarana. Ny fanjakana sy ny fitsarana. Ny fitsarana moa zany ny tena misintona an'ilay izy, ny fanjakana zao dia mandefa an'ilay lakana fotsiny hoe io misy lakana misy afaka manavotra anareo ka zay zay eritreritrareo na nareo hiteny hoe vonjeo zahay fa alefaso le tady na nareo teny hoe aloha zay ho faty amin'izao. Rina Rakotomanga, miala tsiny fa tsy nidiloko kely le fanontaniako iray faharoa teo dia ahoana ny ateraka ny tsirom-panantenana ao anatin'ireo mpiasa ny Air Madagascar ireo sy ny malagasy amin'ny ankapobeny hoe tsy ho rendrika tanteraka le Air Madagascar tsy ho rava tanteraka. Adiraitsina zay saka mandeha dia hoe anjatony mihitsy ireo mpiasa hoesorana marina be zay. Marina zany. Misy ny atao hoe standard amin'ny orinasa misehatra eo amin'ny fitaterana anabakabaka. Ny avion anankiray dia tokony manodidina ny 420 ny olona mikirakira azy ao anatiny. Zay zany raha hoe ataontsika tsotsotra ilay fomba fikajiana azy, standard international zany fa tsy hoe ny foronina akory. Ny avion atsika nefa eto misy twin anankitelo izay mbola ao ilay izy aloha mbola ao anatin'ny actif fa tsisy ny varotra araka ny resabe mandeha jero. Manana Airbus tsika anankiroa mbola ao izy ireo, manofa ATR tsika anankenina moa zany no nofain'izareo teo aloha. Fa zay tena hoe hiasa amin'izay sy tena hoe ampihodina ny orinasa no atao dia manodidina an'izay zany ny arakaraky ny isan'ny avion nisan'ny mpiara-miasa eo anivon'ny orinasa io. Efa nazavaina tamin'izy ireo zany nanao assemblée générale ny orinasa Tsarady sy orinasa Air Madagascar izahay tamin'ny fahefatry ny volana Oktobra
nanazavana tamin'izy ireo ny dingana rehetra tsy maintsy lalovana ary efa nisy ny fifampiresahana. Misy tokoa ny fandroahana hoe ao taminareo teo saingy zao ireo mpiara-miasa ireo tsy roaroahana fotsiny amin'izao hoe dia licenciement collectif dia tia ny taratasim-bola dia mandeha any tsy zay lisy fa misy ny atao hoe plan mutation technologique izay napetraky ny drafim-pandaminana ho ataonay eo anivon'ny orinasa anankiroa. Ireo mpiara-miasa ireo zay anjato no ianareo ekeko zany hiala ao anatin'ny orinasa izy ireo misy ny efa mangataka misy amin'izy ireo ny tsoroko aminareo fa efa pré-retraite fa tsy mbola tsy fantany zany hoe ahoana ny lalana alehany dia ny anjara andraikitry ny orinasa amin'ilay plan de mutation technologique apetraka io dia ny manampy azy ireo mijery ny asa ho ataony ao aorianany fialany ao anatin'ny orinasa ka mandeha amin'ny fanofanana arak'asa izy ireo ho an'izay asa ho ataony ao aoriana. Ohatra tsotsotra moa fa vazivazy ny tondro izy misy ohatra hôtesse de l'air na steward tsy te hiasa intsony izy eo anivon'ilay orinasa fa efa te hanana fiainam-manokana te ho mpamboly na te ho mpiompy dia hofanina izy ho matianina andeha amin'izany sehatra ny fiompiana sy ny fambolena zany dia anjaran'ny orinasa Air Madagascar sy tsaradia no manampy azy mba ho matianina amin'izany sehatra ho ataon'izany dia manohana anazy mba ho tafavoaka izy amin'ny zavatra tiany atao. Misy ohatra ny te hanao mpivarotra dia hofanina ihany koa izy amin'ny resaka gestion, hofanina ihany koa izy amin'ny resaka fomba fikajiana sy fanafarana entana. Misy ohatra ny te asa ataontsika hoe mitatana orinasa dia hojerena tsirairay araky ny ataontsika hoe reconversion professionnelle tiany atao zay le plan mutation technologique ho atao. Misy eo ohatra ny hoe nandritra ny fihibohana lasa mpahay varotra amin'ny alalan'ny internet dia lasa atao matianina amin'ireny sehatra ireny izy na hoe nianatra momba ny informatika fa ino no afaka nanaovako fianarana distance nandritra n'izay roa taona ty nisiny ny activité zay dia za tena informaticien manomboko zao mba hampino ny orinasa satria zay no lalana tiako izorana dia sady mahazo ny zoany amin'ny mpiasa azy izay niala izy na ho esorina no mahazo ihany koa fanampiny amin'ny fisitrahana ireo fanofanana ho atao azy ireo no mahazo ihany koa ny lalana izay entina ahafahana manampy azy ireo miatrika ny fiainany ao aorianany fialany ao anatin'ny orinasa. Raha matofolo lefitra zany zavatra ho avy fa iverinako kely izay le ataontsika hoe ny fototra na tonga izao bolana nampikirosofana raha zay no azo ilazana azy ity compagnie malagasy ity samy laza ve ianareo anatin'izao fitondrana izao fa tsy tomponantoka tamin'iny na nampitotongana an'izay Air Madagascar izay satria ny ataontsika hoe ny hevitra mandeha amin'izao fotoana izao dia tahaka ny ohatry ny misy foana ny fanomezantsiny ihany koa fa ny fitondrana teo aloha ny paikady ny stratégie izay napetraky ny fitondrana teo aloha izay ny fandimbo zany hoe anisany tena nampitotongana nyty Air Madagascar ity samyteny ve ianareo amin'izao fitondrana izao fa tsy tomponantoka ihany koa tamin'ny azao olany Air Madagascar izao raha ny fahafantarana azy ihany koa moa zany raha matorina Rakotomanga ohatrany tao anatiny ataontsika hoe tomponantoka tamin'ny fividianana nyreo Airbus 340 izay miteraka olana be sy mahatonga ihany koa ny olany compagnie Air Madagascar ny valitena zao ny fanjakana dia efa nandray ny andraikiny tamin'ny alalan'ny fandoavana à 1 centime près an'ilay 330 milliards d'ariary trosa be talohan'ny 17 sy 1000. Dikan'izany azo lazaina hoe voafafan'iny avokoa raha nisy ho iaho ny tsy fetezana teo anivon'ny fitantanana. Maninona moa ianao no mitady partenaire stratégique? Matoa ianao mitady partenaire stratégique dia mieritreritra sy manantena ianao fa hiova tanteraka ny stratégie ary efa nalaminao avokoa ny diovinao tanteraka ny toerana ahafahany miditra dia anjara manokana madiodio amin'izay ilay fitantanana. Zay zany anjara andraikitry ny fanjakana. Donc na iza mpitondra zany talohan'izay na nandritra n'ilay fotoana nanaovana lisy efa azo heverina fa voadio tao anatin'izay fandoavana ny trosa zay avokoa ilay trosa be teo aloha.
faharoa ilay partenaire stratégique mihitsy any no mitantana sy mikirakira iray manontolo ny fitantanana ilay orinasy tsy nitondra ny vola entina afaka nanampy an'ilay izy ireo raha nampanantena fa hitondra 25 millions de dollars hoentina anaovana ny apport en compte courant ahafahana mampidina ilay orinasa tsy nanona izy nandeha ny litige tany anivon'ny Air France nitory ny orinasa Air France tamin'ny alalan'ny tribunal frantsay ny mpitantana teo anivon'ny orinasa Air Madagascar zany hoe tao anatin'ny compagnie Air Austral nitory ny orinasa Air France ny amin'ny fomba nazahoana ny Airbus 340 anankiroa ireo nitory ary tsy nandoa tia ny tsara ho fantatritsika tsy nandoa ofany roplanina intsony ny orinasa Air Austral Air Madagascar nanomboka ny volana Jolay 2024 ka hatramin'izao nefa tsika zany sady tsy mandoa vola no mitory azonareo tsara lesy dikan'izany misy raha ohatra lazaina fa tena hoe nandany be dia be tokotrany ilay volan'ny orinasa Air Madagascar ilay Airbus 340 araky ny tiany sasany hovoizina amin'izao fotoana izao dia fanontanina tsy nandony antsika nanera rehetra amin'izay nanomboka Jolay 2024 ka hatramin'izao raha ohatra ka tena nandany vola mariny ireny raha ny tena izy raha tsy nandony ofany ianao tsy nandony réserve de maintenance ianao maninona raha ny tsy tafavoaka ilay orinasa zany hoe ilay stratégie napetraka ao mihitsy zany ny tsy nitombona intsony nisy calcul anakoha tsy mipetraka intsony zany nataonao tao ary ianao izay nitantana tao nandritra ny nanomboka ny volana oktobra 2024 ka hatramin'izao dia isan'ny tompona andraikitra foana ianao satria tsy nijery an'ilay mutualisation anakoha ianao tsy nametraka ianao hoe aiza ny tena fototry ny olana fa tsy maika fotsiny teny hoe ilay Airbus 340 averiko foana satria efa nazavaiko eo ny tantaran'ny Airbus 340 anankiroa ireo tamin'ny fotoanandrony dia nanofa ny Lufthansa ny 767 ny fitondrana malagasy dia niofan'izy io dia teo amin'ny 1 million de dollars teo isambolana nisy nefa ny proposition avy ao anatiny any niaraka tamin'ny filakevim-pitantanana tamin'izany fotoana izany izay ny filoha teo aloha Andriamatoa Erajonary Mampianina sady ministre ny finance no filohan'ny filakevim-pitantanana niaraka tamin'ireo mpitantana teo anivon'ny orinasa Air Madagascar zato anisan'ny nanaraka an'ilay izy tamin'izany fotoana izany no ny teny hoe ny technicien sy ny mpitantana dia nahita avion mora 350 000 dollars sy 400 000 dollars anankiroa afaka miasa zany hoe raha le ray 1 million de dollars nefa ny anankiroa 750 000 dollars en totalité tena mbola misy tombony 300 000 dollars zany 250 000 dollars eo tsy mihetsika mbola afaka anaovana zavatra hafa noho izany 2 ans nanty vola aloha 750 000 dollars ny avion anankiroa inona moa ny olana tamin'izany ny filoha Andry Rajoelina dia faly mihitsy ny hoe ay avion lehibe anankiroa mazaka mpanamory sy mpandeha maro be tena mety asoa atsika sady tsy lafo mividiny raha mihoatra amin'ny teo aloha calcul tsotsotra ama gestionnaire tena hoe alohanao mahazo avion roa 750 000 dollars toy izay avion ray 1 million de dollars dia nandeha ilay izy kinanjo tany anatiny tany nisy pitsopitsony amin'izay izay tsy vo calcul ny mpitantana intsony nanafeny ny mpitantana zay ngele tena olany ary zay natonga an'ilay izy hoe nisy olana amin'izay le izy satria zao tsika raha telo asa raha tadidina avao tamin'ireny fotoana ireny dia tratrany atao hoe annexe B tsy tafavoaka isika ary ilay fiaramanidina dia tsy afaka nanidina tany Frantsa tany Europe raha tsy nataontsika hoe nisy ny fiaramiasa amin'ireo compagnie hafa izay Air Atlanta zany hoe ny mpanamory ny Air Atlanta sy nataontsika hoe sous immatriculation ny Air Atlanta ilay fiaramanidina nandeha nakany a Frantsa tamin'izany fotoana izany satria tsika tratran'ilay annexe B dia ny orinasa AI any islandais orinasa islandais zany no nataontsika hoe nanaovana ny matriculation an'io avion io ary nafahany niodina nakany ary lafo dia lafo ny karaman'ireo mpanamory sy mpanamory mpanampy arabarotra tany anivon'ireo na dia atsika raha ny avion dia mbola nandoha isika 280 000 dollars isam-bolana
karaman'ireo mpanamory ireo fotsiny sy ireo mpanamory ara-barotra tany anatin'ny fiaramanidina Airbus 340 nandeha nakany Frantsa iny zany nanao ny desserte Europe tamin'izany fotoana nandritra n'ilay fotoana natao anatiny annexe be atsika ary hatramin'izao moa zany fa so ihany fa efa nijanona ilay izy zany hoe ilay 1 million de dollars nieritreretina fa ho gain zany lasa perte indray ilay izy satria ny ampy 280 000 dollars ofan'ny mpanamory ilay izy ny ampy ihany koa ary teo fa nahita hoe nisy réserve de maintenance zany rehefa misy avion manko ny rehefa manana avion ianao dia tsy maintsy manana toe réserve de maintenance indray ahafahanao manao an'ny fikojakojana ny fiaramanidina dia nisy ihany koa ireo réacteur anankiefatra izay mandany carburant 30% de plus raha mihoatra Boeing ilay izy dia ny tombo hatrany ka rehefa nandeha l'exploitation nafen'ny mpitondra sy ny mpitantana tamin'ny fomba raha teknika zany nafenina satria natao calcul tsotsotra fotsiny ilay izy hoe raha roa 750 000 dollars ray 1 million de dollars le roa azahoana tombony tsy resahana mihitsy ny hoe ny desserte anakany Chine izay nataotsika ka nampiasaina ny Airbus 340 izay efa misokatra ny anaran'ny Air Madagascar any ka nazahoana tombom-barotra tsisy miresaka zany azonareo tsara anankiroa nge l'Airbus ny anankiray nakany Chine ny anankiray nakany Europe fa tsy resahana hoe le nakany Chine ane ka nazahoana tombony fa le misy olana nakany Europe foana ny resahana satria zay tiana avoitra hoe misy mauvais choix atao ahoana moa ny ahafahan'ny mpanao politika mandray fanapahan-kevitra teknika raha ohatra ka zavatra mivilana sy tsy feno no menao azy ahafahany mandray fanapahan-kevitra zany le misy responsabilité ihany koa an'ny technicien ao anatiny mety misy miteny hoe efa niteny ange ny pilote efa niteny ane ny alina fa maninona ny mbola nanao an'ireny ihany ianareo tsy maintsy zay foana mantsy le fifanomezantsiny dia hoia hoe aiza le démonstration par le chiffre inge tsy vita ny miteny tsy vita vava fotsiny fa mila avoakanao tahaka nyteneniko teo hoe reto avy lay tombony sy lay fatiantoka vokatra lay fampiasana an'le izy ny tany Chine tsy nisy fatiantoka tsy resahana ny tany Europe resahana foana ary ekeko tena ekeko hoe nisy ny fatiantoka fa efa nilazaiko anareo teo hoe efa azo heverina fa voafafan'ilay trosa 330 milliards d'ariary ilay olana napetraky reny olana tao anatin'ilay Airbus 340 ireny tsy nafahana nanara-maso an'izay nisy le fitaka sy fanafenana tao anatin'ny fitaka ka ianao rehefa manao contrat anankiray amina orinasa goavana takany Airbus Industries sy ny Air France izay nanafahana nanao ny maintenance ny reny Airbus 340 sy ny vidianana anazy sy nanafana azy reny dia ny contrat voasonianao dia mamatotra anao mandritra ny 1 taona ianao no tianaiky anao soni tamin'izany fotoana fa tsy hitanao hoe zay mila mailo zany rehefa manao contrat misy soramandry indraindray dia tsy vakiana akory le contrat ohatrany rehefa manao contrat amina orinasa mpanao telefona tsika na mpanao internet dia jerena hatrany amin'ny soramandry fa indraindray voafandrikiny hoe tsara be ilay tolotra fa ry amin'ilay soramandry ka manjary tsy maintsy manao engagement 24 mois ianao tsy afaka nanova intsony isika zay ny olana rehefa nanao soni ianao tamin'ny fotoana nangalantsika andreny tamin'ny fotoana 2024 tsy afaka hanao soni intsony ianao hoe tsy voavaviko tsara le soramandry efa nanao soni ianao dia izay vita soni dia tsy maintsy tanterahana nareo zany mety mbola iroso amina fiaraha-miasa amina compagnie hafa zany zao anatin'le plan de redressement vaovao dia mety tsy hisy tsony ve mitak'izay zany ny raha afo nandorony lamba aloha efa mailo amin'izay manomboka izao fa tsy hiverenana intsony noho izany misy drafifandaminana plan de relance ho atao zany zay le hoe nazavaiko anareo teo le hoe manomboka izao zany dia hitsaradisy Air Madagascar dia iray ihany atao anatin'ny hoe Madagascar Airlines iray ihany izy ireo satria nahoana mba hanatsarana ny tolotra ho an'ny mpanjifa satria ohatra anankiray ho teneniko anareo ny hoe raha misy mpandeha zany avy any ivelan'ny Madagasikara te hanoindiny mandeha makany faritra Toliara ohatra dia moramora kokoa lay frais raha ohatra ny kamisy an'ilay point à point nataony orinasa anankiroa izay mitambatra fa raha ohatra le izy kasarahanao anankiroa dia mbola ho lafolafo kokoa indray
ilay frais an'ilay olona izay touriste andraindrayntsika ho avy eto Madagasikara izay andeha akany amin'ilay toerana zany hoe misy mutualisation des coûts ao anatin'ilay orinasa anankiroa natambatra dia izay no mahatonga ilay hoe moramora kokoa ilay izy. Teo mantsiny rehefa nisaraka anankiroa ilay izy dia ilay anankiray hita hoe nahazo kokoa noho ilay anankiray satria tsy mutualiser ilay koa lasa orinasa anankiroa no manao fikirakirana roplanina anankiray dia misy koa ato dia lasa miakatra be zany ilay koa an'ilay exploitation. Azonareo tsara ilay izy fa raha ohatra ny ka ray ihany ilay orinasa manao an'ilay fitaterana iray manontolo dia miena ny koa an'ilay izy. Zany hoe misy azontsika atao hoe fitsitsina sy fahaizana mitantana mba tsy siny fidanganan'ny sandan'ilay fikojakojanany roplanina sy fikojakojanany fampandehanana an'iny ho ampitoy ny zotra eto Madagasikara sy ho amin'ny nosy manodidina ary mandeha makany ivelan'ny Madagasikara ny ho atao zany. Zany hoe tena ezahana mihitsy ny fifehezana n'izay koa zay. Io mantsy ny tena olana ny teneniko anareo fa ny ao amin'ny setry ny aéronautique dia na 10 € ara dia misy vidiny lehibe zany. Misy vidiny lehibe mihitsy iny ny fandehanan'ny roplanina manao roulage mialohan'ny décollage dia efa misy vidiny ihany koa iny raha manofa roplanina ianao dia mila mahay manao négociation, mila mametraka tsara ny ataontsika hoe balise rehetra zany ianao rehefa manao contrat, rehefa mijery ny koa an'ilay izy, tsy manao fandanindanimpona dia tena mametraka tsara mihitsy rehefa misy mantsy ny atao hoe calendrier de maintenance amin'ireny avion reny dia hoe tena inona marina ilay pièce tena ilaina, mila sarotiny zany hoe mila olona somary sarotiny zany fa tsy navela fotsiny ohatr'izao. Zay nge le mahatonga ilay resaka hoe nisy gaboraraka teo aloha satria efa atsika io misy miteny hoe nataonareo kobay ny Air Madagascar tamin'izany. Tsy hoe kobay fa efa Air Madagascar ny efa tamin'ny taona 1979 no nijory noho izany tsy dia mitombona loatra natao kobay Air Madagascar fa natao angambany izay ataontsika hoe ny jerena ny lesoka teo aloha ahafahana manarina ny ho avy. Ny ao anatin'ny setry ny aéronautique mantsy dia tena somary saripady be izy io ary sady saripady no be pitsopitsony ka izay pitsopitsony izay mihitsy no mila jerena manomboka izao ary araha maso akaiky ary mila entitra tsara zany ianao amin'ny setra fitantanana. Ny mampalahelo anery zareo dia nataontsika hoe ny fournisseur ny Air Madagascar dia efa 600 atao ahoana ny ahafahanao mampiodina orinasa ao anatina fournisseur 900 be zao be loatra. Donc misy zavatra zany mila alamina, mila arindra, misy fomba fitantanana atao tsy nety mihitsy, misy fomba fiasa atao mila arenina ary misy andraikitry ny mpiasa ihany koa tao anatin'ilay izy. Zay moa no isaky miresaka amin'ny Euro-piara-miasa ao anivon'ny orinasa Air Madagascar ny tenako dia miteny foana ilay hoe ianareo manana ny maha-izy anareo fa inona ilay iraisantsika ampahizy antsika mamiratra, zany hoe inona ilay ataontsika hoe intérêt commun mba ahafahantsika mivondrona ary ahafahantsika miara-miasa ary mampivondrona antsika dia tsy misy afa-tsy ny compagnie io fa le sentiment d'appartenance tsy nisy mihitsy fa samy manao izay nafinafitra sy danidany kibony teny dia tsy niraraha intsony. Ary zay moa nitenenako foana amin'ny mpiara-miasa ao anivon'ny orinasa Air Madagascar ny hoe isika ato anatiny ihany no mifamingana ary ohatra tsika malagasy amin'ny rehetrarehetra ao anivon'ny fiarahamonina isika ihany no mifamingana, isika ihany no mifanaratsy, isika ihany no mifanorovoana, isika ihany no misintona miemotra, isika ihany no misakana ho an'ny fampandrosoana fa tsy isika tsy manao atin'ilay hoe andao hiara irona anarina fa dia hoe fanesorana ny mpiasa maromaro mety misy anatiny ary misy mpiasa vaovao recrutena mihitsy ve zany sa hoe mpiasa ao anatiny ao ihany no atsara misy tsy maintsy misy ny ataontsika hoe poste clé ohatra zao tsy maintsy misy poste clé ny tale général aloha zany zao dia tsy ny tale général teo aloha intsony no hitantana ao anivon'ilay Madagascar Airlines ao aoriana kely satria efa hita ny lesokany teo aloha. Zay aloha zany voalohany indrindra misy ny tompon'andraikitra na olona hatrany amin'ny sehatra ambany indrindra mpamafatrano ka hatrany amin'ny sehatra ambony indrindra
tale général efatra tsy maintsy hojerena tsiraray avokoa ary ataony atao hoe contrat de performance manomboka eto zay zany lay rassurena ny mpanjifa hoe misy contrat de performance hatrany amin'ny mpamafatrano raha ohatra amin'ny mpamafatrano ka mamafatrano miditra ao amin'ny birao ianao mbola mahita birao maloto nefa tsy tokony ho zay tsony dia ny dikan'izany tsy izy zany lay olona isaorana izy ny koetsina kely le fanontaniana hoe manahoana any amin'ilay fiaramanidina no tika tongavana hoe anahoana zany no avy nireo fiaramanidina ireo nresaka mandeha mantsy eto ianao anamarana an'izay ihany koa hoe mety misy vinavina ihany ve hividy fiaramanidina vaovao zany sa hijanona amin'ireo sika indrindra na anofa ahoana zany ao anatin'izay Madagascar Airlines izay hijanona amin'ireo Airbus ireo ve sika surtout moa zany ny long courrier isokatra ny landrikasikara ho an'ny Europa manomboka amin'ny fahen'ny volana novambra Madagascar Airlines tsy maintsy mandray anjara amin'izany fisokafan'izany efa mamarana izay ankehitriny ny fanofana fiaramanidina ao anatin'ny fotoana fohy satria tsy azo atao raha manofa fiaramanidina ianao ka atao anatin'ilay atao hoe ACMI zany hoe ny hofainao na ny équipage na ny mpanamory zany na ny assurance na ny avion dia lafolafo izy amin'izay fotoana izay satria isan'ora ny hofany iny tsy maintsy atao nefa zay satria tsy mbola manana avion isika ary le avion tsika anankiroa efa eto efa atsika malagasy ray manontolo izy ireo ankehitriny efa vita ny fifampiresana tamin'ny Air France fa mbola tsy maintsy mandeha tsirika teknika izy ireo atao hoe check ary maromaro ilay check C et check D zany tsy maintsy atao anatin'izy ireo zany hoe raha vana tanteraka l'avion dia jerena daholo izy io mantsy ny hitanareo na visy anankiray ary ao anatin'ny avion dia misy durée de vie dia ireny zany tsy maintsy jerena tsirairay misy ny atao hoe check technique visite calendaire tsy maintsy respectena nananidina io avion na tsy nanidina rehefa tapitra ny durée de vie an'ilay pièce mipetraka teo dia tsy maintsy soloina misy an'izany ao anatin'ny pitsopitsony fiaramanidina noho izany maliko ny teninao misy ny fanofana Boeing 787-900 zany hoe Boeing dernière génération ho ampiasain'ny orinasa Madagascar Airlines izay mampiasa azatonona mampiasa ny certificat de transport aérien ny orinasa Air Madagascar sy tsara diany akoa izy akory fa tsy hoe akory vao manana CTA vaovao zay le hoe rebranding ny atao fa les structures manaraka aty aoriana ampiasa ny donc azagaga raha hoe mbola MD ny vol ny vol ho hitanareo na TZ ho an'ny eto toerana fa ny anarana fotsiny hoe Madagascar Airlines ny équipage moa zany ny équipage misy équipage lay izy fa tsy maintsy kosa zay ametraka équipage malagasy ao anatin'izy ireny satria miteny anglisy moa zany ireo mpanamory izay hofaina miaraka amin'ilay avion misy Boeing 787-900 moafy hofaina zany anao ny vol international long courrier ny koan'izay oazay satria mahasomafisafisafi dia misy ihany koa ny atao hoe Embraer type E1 190 io zany no anao any zotra mpiaramanidina ho aty amin'ny faritry ny ranomasimbe indiana ary ihany koa anao an'ilay ataontsika hoe zotra lava atao anatin'ny zotra mpiaramanidina eto Madagasikara hoy ianao hoe dia mbola tsy hojerenareo ve ny koan'ilay izy ao anatin'ilay étude efa natao miaraka amin'ireo technicienne sy ny manampahaizana manokana amin'ny fikarakarana arabola ary cabinet international sy cabinet national ihany koa ny ataontsika hoe mutualisation des coûts io zany raha nitolotra eo anivon'ny tsena iraisam-pirenena manodidina ny fanofana fiaramanidina dia eo amin'ny 6500-7000 dollars eo ny inty ny heure de vol dia anjaranay zany miady varotra hoe io dia tena miady varotra ohatran'ireny miady varotra voatabisy anana eny an-tsenyreny mihitsy hoe tena raha nijerenay tena lafo io fa ty dia maka orinasa maromaro mpampanofa ianao zany dia mijery aiza ny tena mora amintsika inona ny mety ho mora amintsika inona ilay mety amin'ilay mpandeha sy ny filan'ny tsena eto amintsika izay ahafahana misarika mpizahatany eto Madagasikara efa natao avokoa izany fitsiriana rehetra zany dia hita zany fa misy kompania afaka mampanofa antsika azo heverina hoe mora
satria eo amin'ny 5180 € de l'heure eo zany a ny ofan'ny avion anankiray ilay 787-900 io teneniko anareo io a reny zany ahafahana manodina le izy ary manome tolotra tsara inona moa nge ny orinasa tahaka ny Air Madagascar sy tsara diany dia ataontsika hoe entreprise de service, société de service zany hoe anolotra matoa mandray an'ireny fiaramanidina ireny anao dia miandrandra service tsara, miandrandra qualité, miandrandra fiabilité, miandrandra ponctualité. Nampalahelo ane taloha ny tenenana ny zay ary zay mahatonga any mametraka an'ilay hoe Madagascar Airlines air peut-être tsy mamenatra satria zany ane zavatra nalaza teo aloha air malade raha tsy di mampalahelo mandona fola izy hoe tena fa nisy tokoa izay olana zay teo anivon'ilay mpiara-miasa satria be da be mipiasa no ravoravo-tanana, nisy ny fitantanana somary goragory, nisy ny tsy fametrahana an'ilay rigueur teo anatin'ilay izy, samy tompona andraikitra avokoa na ny mpiasa na ny mpitantana na ny tany amin'ny filakevim-pitantanana, nisy somary an'izay olana anankiray zay fa rehefa mipetraka moa izay mampalahelo amintsika rehefa mivazaha no mibaiko dia manao jeriatrika avokoa fa rehefa malagasy dia mifanilika andraikitra zay le tsy mety. Donc mila mametraka rigueur tsika ary mametraka amin'izay hoe ity zay le teneniko anareo teo hoe obligation de résultat ary contrat de performance ny atao mpiasa tsirairay avy miainga any amin'ny mpamafatrano mba rapatonga any amin'ny tale général. Manaovana izay plan izay misy taimina mipetraka be zao efa eo andala fametrahana ilay drafitra manokana andray an'ireo mpiasa izay voatazona ao anatin'ny orinasa isika zao fa Madagascar Airlines moa zany ataonay aty amin'ny dingana voalohantsika zao dia mbola ilay rebranding zany hoe fampahafantarana ny mpanjifa manomboka zao fa orinasa iray ihany izy roa ireo ary niova ny anarana maninona ny hoe Madagascar Airlines zany foana mantsy mifanontaniana voaraika hoe fa maninona novaina le Air Madagascar izay maizy azy tsika zany zao firenena no jerena inona moa ny antony anarenana ny orinasa io raha ohatra ka misy maromaro ange ny compagnie pitaterana afaka manao ny eto Madagascar na ny vol intérieur na ny vol extérieur fa matotsika anarina ny orinasa io dia ilay firenena ny jerena, tombotsoan'ny firenena ny jerena fa tsy tombotsoan'ilay air, tsy ilay compagnie tsony ny jerena fa ilay firenena. Noho izany Madagascar aloha no sandratsika Madagascar Airlines zany hoe zotra mpiara-manidiny Madagascar resahana azonareo tsara ilay izy tsy mitovy mantsy ny hoe Air Madagascar sy ny hoe Madagascar Airlines sady dio fa tsika zany zao rehefa miteny an'io orinasa io dia Madagascar aloha no tenentsika voalohany tsy afaka hiteny air peut-être sy air malady tsony tsika tsy hoe mahita anarana hafa indray mingamba ny zareo mpanenjika ny firenena zay le tsy mety satria firenenao ve ho enjenao fa i Madagascar aloha ny jerena voninahim pirenena no arovantsika anarenana ny orinasa io ary ampahafantariko anareo fa ny Sénégal ne rehefa nanakatona izy tamin'izany fotoana izany tanatin'ny 5 taona ny jafajafa mihitsy ny tsy nanana compagnie nationale dia tena fety be rehefa niverina ny Air Sénégal taty aoriana tena fety be dia zay ilay hoe itsika ilay voninahim-pirenena inona ilay mampiray atsika Madagascar mety misy mantsy ny teny hoe inona koa ny ilaina zay Madagascar amin'ny avion tsy mbola nitangenanay akory ko ataonay inona tsy rahanay zany tsy olanay zany fa misy voninahim-pirenena arovantsika ao takany hoe Barea Madagascar mpilalao baolina kitra voninahim-pirenena no arovan'izany dia miray fo miray saintsika miady ohatrin'inona rehefa mandeha dia toy izany ihany koa hoe hoan'ilay inona mampiray atsika i Madagascar zay vao ilay zotra mpiara-manidina ilay Airlines inona ny antony satria io zany no ligne zay le Airlines mampitohy na hoe zotra mampifandray atsika amin'izao tontolo izao sy mampifandray atsika ato anatiny zay ilay fanazavana tsotsotra ary tiako ho azony rehetra zay le dikany hoe Madagascar Airlines ary aza dinoina fa na tiatsika na tsy tiatsika ny fanatrosana ataon'ny fanjakana na teo aloha na nyzay fijerenany aty aoriana dia nisy anjara birikitsika tsirairay avy satria nisy volam-panjakana niodina tao anatiny ary orinasa misy petrabolan'ny fanjakana noho izany ilay sentiment d'appartenance no andrandraina amintsika tsirairay avy
mety tsoa andeha fiaramanidina ianao androany fa mety ny zanakao no andeha fiaramanidina mety anana fotoana ihany koa ianao andanana fiaramanidina na faly ianao satria hoe rehefa mandeha any ivelany ihany dia malaza be hoe ay Madagascar Airlines tahaka ny hoe rehefa tonga any États-Unis ianao dia mahita Air Mauritius kagabe ianao ary anarany misy plaque dia maninona ny atsika tsy mba hisy an'izany Madagascar anao asandratra fa tsy le hoe air zay mantsy le différence fondamentale Madagascar aloha ny asandratra mba on parle de Madagascar zay zany le resaka anton'ilay izy hoe zotra mpiaramanidina ihany ilay Madagascar Airlines fitaovana ihany fa Madagascar ny rahantsika mijery tsy atahorana tsony ve tsika ho tafaverina sanatria ao anatin'ny annexe be indray raha miditra amin'le fanofana fiaramanidina efa jerenareo araka ny nambara teo hoe tsy le lafo loatra tsony ny annexe B any mahatonga an'izy ireny dia zavatra maromaro tsy ny fiaramanidina ihany fa ny amin'ny aéroport ny resaka sécurité ny resaka fitantanana ny resaka piste karazany maro mandrafitra ny mahatonga ny annexe B ka tsika tsy hotody amin'izany intsony annexe B zany satria raha hitanareo tsara efa manao ny asany tsara ny ACM efa manao ny asany tsara efa manomana manarina nyty orinasa raha Madagasikara sy tsara dia ity ny mpitantana ankehitriny ary manohana ny mpitondra fanjakana izany hoe ilay fomba fitantanana sisa noerany sy ny mpiara-miasa ao anatiny zay moa ny efa napetrako amin'izareo foana hoe ny anareo sisa noerany fa za eny anatin'ny filakevy fitantanana mandalo sy miserana ihany fa ilay horeharehan'ny firenena dia ianareo no tokony mamaritra sy mametraka an'ilay izy ka rehefa tsy nareo ara moa tsy mazoto fa nareo ihany ny amingana ny ao anatiny dia asakasakareo amin'izay tsy ny mpitondra tsony no omena tsiny hoe tsy navotana fa navotana ny Air Madagascar ny fametrahana anazy ao anatin'io procédure collective d'appurement de passif io fa tsy hoe fandetehana anazy akory ary tsy voatery vola be foana za mantsy mimemea rehefa mba mahita gazety sy sary hitatra ny hoe manao téléphérique 150 millions d'euros nefa ny Air Madagascar tsy avotana 70 millions d'euros tsy resaka vola ihany ny fanavotana orinasa zay zany le sy un état d'esprit aloha io ary indrindra resaka fitantanana zay zany ny tsara ho fantatritsika rehetra hoe tsy resaka vola fotsiny hoe ty ny vola be dia atotonao eo nefa ny atsy mivoaka fotsiny tsy hita tsy mazava mikorotana tsy zavatra mandeha amin'izay loany taty facture amin'ny Air Madagascar ianao tena tsorika aminao folo andro vao fantatrao hoe izy le tompona ndraiky ilay facture taiza io facture io inona io mikorotana ny fitantanana ara-bola tao anatin'ny orinasa io zany ve ho azo ekena tsy azo ekena intsony ary tsy ho izany mihitsy kosa no atao anatin'ny fitantanana manaraka azonareo amin'izay ilay izy mba ekena ve ny hoe maro be ary zay ho isa mampimenana io rany maro be ary matetika loatra ny mandeha azo tena hoe amin'ny vidiny mora zay piasan'ny orinasa sy ny fianakaviany mameno an'ilay fiaramanidina dia tsy miditra tsony ny vola dia efa niferany zany efa napetraka ny drafitra amin'izany efa nitenenina mpiara-miasa hoe dia ilana tsiny fa nitanjotsika dia ny anarana ny orinasa fa tsy ny andananareo mitsangatsangana fa dia mandoha volonareo dia misy raha ohatra kosa nécessité de service zavatra hafa zay fa raha fitsangatsanganana sy fandehanana dia mialana tsiny fa miena lay mety misy foana ny tombontsoanareo miohatra amin'ny mpandeha fa tsy tahaka ny teo aloha intsony zany misy fepetra ho raisina somary entitra nefa tsy maintsy mandeha amin'izay rigueur zay tsika zany raha tiana ho tafavoaka aiza ho aiza ny fiara-miasa miaraka amin'ny CNAPS ao anatin'izay satria ny tsara ho fantatra ihany koa ny misy volan'ny CNAPS nampiasaina ao anatiny Air Madagascar io dia natafiditra ny CNAPS atao any tsotra ny orinasa Aerostral tamin'ny tonga en fait tsy nanambola tsy nitondra mihitsy izy na ny ariary fa volan'ny orinasa CNAPS sy ny orinasa groupe Rajabali no nalainy izy ireo nentina niditra tao anatin'ny orinasa Air Madagascar tamin'ny fotoan'androny ary ivolan'ny CNAPS io rehefa hita fa nataon'izy ireo tamin'izany fotoan'izany fifanarahana teo amin'ny mpitondra teo aloha sy ny orinasa Aerostral ny hoe mety mahita vola za efa ao amin'ny CNAPS misy vola dia aleo ny volan'ny CNAPS ihany nampiasainareo fa nareo no mitatanao satria zahay tsy mahay dia tany ny olana dia rehefa hita amin'izay fa tena tsy nahay ilay orinasa Aerostral dia nangatana amin'izay ny hoe avereno ilay volan'ny orinasa CNAPS nampiasainareo dia aleo ny CNAPS no tena tompom-bola no miasa fandana amin'izay nareo miala satria ny fitantanana nataonareo dia tsy nandeha amin'izay loany
zay ane ny antony io fifanarahana io e dia zay natonga n'ilay izy hoe niala tanteraka izy ireo Austral tamin'ny fomba ofisialy ny faharoapolo ny volana jolay 2024 dia niditra tamin'ny fomba ofisialy ny orinasa KNAPS voaverina aveo volana KNAPS io satria ny ayay ny piasa tsy miankina amin'izao fotoana izao hoe volana piasa tsy miankina izay tsy miankina aloha fa no ampiasaina ao anatin'io dia mba retraite-ny rehetra no ao anatin'ny KNAPS fa tadidiovana KNAPS anie dia orinasa manao petraboly ihany koa zany hoe manao placement ihany koa izy manao placement financier izy ary tsy ao anatin'ny Air Madagascar irery ny anaovany placement financier ary ny orinasa zao dia efa hita fa tsara tartana ary mivoatra dia mivoatra ny tombony cotisant ao amin'ny KNAPS tombo ihany koa ny retraité ao amin'ny KNAPS tsy teny amin'ny anaran'ny KNAPS fa fantatra fa mandeha ny fitantanana amin'izao fotoana izao ary sarotiny dia sarotiny ny filafike-pitantanan'ny KNAPS izay miisa eo amin'ny 20 eo no ao anatin'ny conseil d'administration ny orinasa KNAPS ary rehefa tsy mahazo majorité ny décision ianao dia tsy ho tafavoaka mihitsy noho izany sarotiny izy ireo efa misy ny fifanarahana sy fifampiresahana ahafahana mampitombo ny vola sy mamerina ny petrabola napetrany ao satria mizy tahaka ny mizy rehetra nataony indraindray ianao mahazo indraindray ianao tsy mahazo iny dia miankina be dia be amin'ilay fitantanan'ilay orinasa nametrahanao petrabola ka azahoanao dividende any aoriana any afaka mametoka ve zany ianareo filakevim-pitantanana amin'izao fa afaka anarina ny compagnie fitaterana malagasy tokony amenay ny rehetra ary raha tadidinareo tsara tamin'ny fotoana nanaovan'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina fampielezan-kevitra tamin'izy nirotsaka fidiana dia isan'ny tokony ameniny hoe tsy maintsy tafary ny orinasa io ary tsy maintsy avotana sy ampiana isan'ny ataontsika hoe contrat de performance iarahanay aminy ankehitriny ny hoe vitanareo ve mifanarenana an'io efa nijerenareo ve ny structure de coût an'io zavatra io efa nijerenareo ve ny lesoka rehetra teo aloha fa raha tsy izany ny fanjakana tsy hanampy anareo anaiky anaovanareo an'io procédure de rétraitement judiciaire io azonareo zany hoe zahay zany dia samy joro ankehitriny ary miteny hoe ny fomba taloha sy ny fitantanana teo aloha rehetra dia atsahatra manomboka izao ary efa mandeha tsikelikely any amin'izay fametrahany zay io tsy vita indray andro sarotra be ny anova fomba fanaon'ny olona nandritra ny 20 taona ao anatin'ny fotoana fohy fa tsy maintsy misy accompagnement ny changement ao anatin'ilay fitantanana ny orinasa zay aloha zany dia tsy maintsy mipetraka ary tsy maintsy hipetraka tsy ho ela miandry rahatelo zahay ny fanapa-kevitry ny fitsarana izay hivoaka tsy ho ela manodidina ny fanarahana akaiky ny fitantanana sy ny fanarenana ao anatin'ny orinasa mamitsika loatra io satria reharehantsika ihany koa na tiana na tsy tiana mazava angambany amin'izay fa rahatona ihany koa ny fahazonanao eto ramatory Narakotomanga iresahana ny makasika ny raharam-pirenena amin'ny akabiany ihany koa fa anomboako azy angamba ny fanontaniana avy aty amiko amin'ny mampanolotsaina anao eo anivony masoivon'ny Madagasikara ny Paris moa zany anisan'ny ataontsika hoe vinavina ny zao fitoram-panjakana izao ny hoe hampandraisana anjara ny ireo teratany malagasy na ireo diaspora moa zany any la France aloha voalohany indrindra angambany amin'izay hoe andray anjara amin'ny fifidianana izay ahoana ny faisabilité an'izay ny aiainy rehetra amin'izao fotoana izao na ny eto amintsika ny aiay moa amin'ny hoe karazana alabato vao maika ave ampifongatra an'izay ampiroborobo an'izay alabato izay fampandraisana anjara ny diaspora amin'ny fifidianana io isan'ny promesse nandriamatofiloha izany ary raha tany France izy ny volana auguste lasa teo dia ny teny ary nanamafy fa andray isan'ireo andray anjara ny diaspora amin'ny fifidianana filoham-pirenena zava-dehibe angamba zany na mipetraka ny ivelan'ny Madagasikara reny izy ireny dia manantso hoe gasy takatsika sy ianao reny manana zo izy hifidy fa ny safidiny dia ny nijanona any ary teneniko anao raha miresaka fotsiny tsika ny hoe fandraisana anjara ny diaspora amin'ny fampandrosoana eto Madagasikara dia manodidina ny 380 millions d'euros eo ny vola avy any amin'ny diaspora mitotona eto Madagasikara amin'ny alalan'ny fanampiana ny fianakaviana, fandefasana entana ho an'ny fianakaviana, fanaovana fotodrafitrasa sy ny karazany noho izany tsy azontsika atao ankilabao
ireo diaspora ireo ary isan'ny adidy masina ny fampandraisana andraikitra azy ireny sy fampandraisana anjara azy ireny amin'ny fiainam-pirenena. Azo tanterahana tsara izy io fa tsy maintsy misy ny drafitra ara-panjakana, tsy maintsy misy texte. Raha hitanareo tsara tamin'ny fametrahana ilay 23e région dia niova ny circonscription administrative rehetra ho an'ny faritra 20 satria nizara anankiroa amin'izay ilay faritra fa 20 teo lasa nisy 7 dia tsy maintsy misy ny fametrahana ny atao hoe circonscription administrative, tsy maintsy misy ny fanaovana ny carte électorale, ny liste électorale izay raha ny lalàna dia ny 15 ny volana aprily taona 2023 no tsy maintsy mipetraka izany ara-dalàna. Zany rehetra zany mbola mila texte ary mino rehefa fampiresahana sy ny fampidiniana eny anivon'ny sapan'ny raha-panjakana voakasika izany na ministera ny atana na ministera ny raharaham-bahiny na ny fiadinan'ny repoblika ihany koa manaraka akaiky ny fametrahana izy io ny hoe ahoana ny effectivité an'ilay izy sy ny dingana rehetra tsy maintsy arahana. Mitovy amin'ilay nametrahana ny tany amin'ny 23e région ho iaho taminao teo ilay fametrahana ilay mpifidianana ho apetraka ny lisitry ny mpifidy ny fandaminana satria Europa ngeza be, misy ny atsimo, ny avaratra, ny andrefana, misy ny eo ampovoany, tsy maintsy aravina avokoa ary tsika manana consulat maromaro, manana ambassade maromaro afaka mifandray tanana, mifanohana ary tsika rerany tsika nge sampany voanao an'izany fa ireo firenen'dehibe tahaka ny Frantsa, i Allemagne, i États-Unis dia manana ny diasporan'izy ireo afaka mifidy mampiasa ny zoany. Noho izany tsy dia vaovao ilay izy eo amin'ny sehatra resam-pirenena fa vaovao izy ho antsika malagasy saingy ho iaho ilay fomba fanaovana an'ilay izy ary ianao miteny hoe mety hoe sehatra anankiray anangalarana tsy marina zany satria raha misy ny olona be tsikera sy be takalaza sy be tabataba ary sarotiny dia ny diaspora no isan'ny voalohany indrindra no miteny sy mitsikera ho hitantsika eo fahaizan'ny diaspora andrindra sy andamina miaraka amin'ny fitondram-panjakana ny fanaovana an'izany fifidianana izany tsy vita ny tabatabana izy ity tsy vita ny vavy fa mila asa, mila implication, mila fandavan-tena satria sarotra be any andafy ianao ny andeha hitady aiza zany le mpanisa vato rehefa ohatra ka tsy s'impliqué zareo diaspora ao anatin'ilay izy dia afaka dito ny fanjakana fa nametraka ny drafitra rehetra fa zareo no erany io dia tena vavakisoa misy sira ny fitenenana ka tokonao ihinana azy fa efa nametraka ny fanjakana efa mandeha ankehitriny ny fifampijaniana rehetra sy ny teknika ahafahana manatanteraka izany any azo atao tsara mandeha ny vote électronique azo atao tsara misy karazany zavatra be da be zany nefa tsy maintsy fehezina ao anatina texte avokoa zany rehetra zany afaka atao miaraka tsara amin'ny diaspora manao an'izany ary zareo neny nangataka anio azadinoana fa ny diaspora no isan'ny nangataka voalohany ny ampiarana ny zony amin'ny malagasy azy ireo ary zay teneniko anao zao hoe tsy négligeable ny fandraisana anjara ny diaspora mankaty amin'ny firenena eo amin'ny sehatra tsy efa hoe fitadiavam-bato ihany ve zany zay ho an'ny filoham-pirenena moa raha irotsako vidina izy amin'ny 2024 satria mety efa hita hoe miala tsiny somary efa midina ny code de popularité andra ny eto Madagasikara hoana ny azavanao an'izay ianao hoe tsy tanesam-bava fa tsika zao manao émission dia tsy hitanao ny tanesam-bava fa raha hiteny fotsiny aho hoe sambava fotsiny zao dia efa difotry ny olona tao anaty olona tao izy ary tiany olona zay foana ho any teneniko isaky ny miresaka moa fony mbola tao anatin'ny fiadidinan'ny repoblika dia hoe andao mba manaraka anay ianareo zatra manao terrain mahita ny hoe takany ahoana ny code de popularité ny filohandry Rajoelina rehefa mandeha izy tsy resaka stade ilay izy fa ny olona tonga dia mivoaka ampitiavana be tonga dia falifaly fotsiny na dia ahitan'ilay président fotsiny ara dia falifaly misy artiste fa tsy voatery misy artiste zay ny tenenako anao hoe andao mba miaraka aminay dia hitanao fa eny an-dalana eny vao hoe mandalo fotsiny cortège dia mivoaka daholo ny olona kopakopaka mamoaka t-shirt mikopakopaka misy ilay fitiavana tsy mitovy mantsiny zay raha mijery Facebook dia tena zéro ny code de popularité ny Andriamatoa fa raha sur terrain dia anontany ireo namana mpanao gazety mandeha dia efa mitety faritra fa io zany tsy mitovy na eto Antananarivo renivohitra ary tsy mitovy ny perception sur Facebook sy ny perception rehefa tena eny an-dalana ianao rehefa nandeha nitety
Koron-drano andrefana izy a nanao etraka ny karne apokotany maro be ny olona nanatona anazy fa reny tsy mivoaka Facebook, reny tsy miteny any amin'ny Facebook fa tsy any amin'ny Facebook manahira anazy fa fiainana andavanandro ny fanampiana Andriamatoa foloana azy. Raha tany à Paris tamin'ny fionana tamin'ny diaspora hipoka tanteraka na dia nataonay raha ny fandaminana rehetra misoratra anarana be le milahatra zay tehiditra fa zay mila mahita mila miresaka amin'ny président tsy maintsy lasena ihany izy bomba aleo ny olona hiditra ary zany fa atao ahoana moa ka raha Facebook no jerevantsika na fomba fijery avy aty ivelany fomba fijery mpanohatra tsy tafiditra tao anatin'izay na dia nitabataba mihitsy zareo teo Ranelagy ataontsika hoe eo amin'ny 2 kilometatra miala ny ambasady tena teo mihitsy zareo ary navela teo hitabataba fa zoany sy fahalalahany zany fa raha ohatra kosa andreo ka ho avy hitabataba anankirotana dia zavatra hafa indray notadiavinao fa ady tadiavina ary eo dia resiko mihitsy ny tenin'ny président Ratsirahonana ny hoe raha mbola hifanebaka lava eto tsika raha mbola hifanenjika lava eto tsika dia tsy hisy mihitsy ny fampandrosoana sy ny fampihavanana eto amin'ny firenena ka efa fomba fanoherana amin'izao fotoana izao no tokony efa mba maka grady anankiray ambonimbony kokoa fampivazavazany anatin'ny sehatry ny solombavam-bahoaka na ny sena na ny sehampifidianana fa ohatr'izay ilay hifanebaka ilay hifanenjika sy hifanaratsy hoentana any atsika ozy izy ny antoko malagasy miara-miainga ny filohany Andriamatoa Ajo Andrenanarivelo hoe nosy any atsika tsy andeha sambo tsy andeha ilomano ianao hivoaka anatona ny Mozambika satria io ny akaiky indrindra fa tsy maintsy eto ihany tsika dia ifampijery eto ihany dia hifamono sy hifandribaka eto hoe tsy antsony ohatr'izay ny tantara 2002 izay niainanay ary expérience ratsy teo amin'ny fiainana atsaro amin'izay nisy ny 2009 ihany koa expérience ratsy atsaro amin'izay fa zavatra tsara nisy ny 2018 ary moa tsy dia tena nisy ngamba ny azalambo ny 2018 tsy mino hoe nisy ny azalambo fa resaka règlement de compte hafa indray no le izy fa tsy tokony ho izany tsony mamenatra mihitsy tsika hoe afrikanina dia tsy mahay afa-tsy ny mifanjinja sy mifamono sy mifanebaka fa tsy manana sehatra ambonimbony kokoa mba ahafahana manohatra mampalahelo ny tambazotra serasera raha mihevitra ao raha matory na raha kotomanga ianao nefa ny anisan'ny aktiviste ao ihany rehefa misy trangan-zavatra mitsika malagasy ny tsy mahay mikirakira be tabe tsy malagasy rery ny tsy mahay mikirakira ny tambazotra serasera ny tambazotra serasera dia tsy natao mihitsy hanaovana fitaram-bahoaka na hanaovanao justice privée tsy izany fa ny tambazotra serasera dia entinao mifanerasera amin'ny olona ny amoy dia sehatra anehiko hevitra dia sehatra ihany koa analako azy mba mianiany mba mahafinaritra any manadaladala sy misangisangy mihaino hira mizara ny fahaiza-manao ny malagasy zany na fampiasako ny tambazotra serasera fa ao anatin'ny rindroko ao anatin'ny Facebook nareo tsy mahita mihitsy na ray ary ho iaho ka dia tena le hoe fanaratiana rano ray fotaka olona fa ny mikritika dia ataoko kosa aloha ny efa ary nataoko matetika na teo aloha na hatramin'izao mbola misy asiko kely any indray rehefa tsy mety fa fanehoan-kevitra ao anatin'ny fanajana tsika tsy mahay manaja zay mampalahelo amin'izy vao mipotra ao anatin'ny Facebook dia reny indray ve tsy mpangalatra reny indray ve tsy hanodikodim-bola reny indray ve ka tsy ohatr'izao ny fiainany tsy izay ilay tambazotra serasera ny tokony ampiasana azy ilay tambazotra serasera ny tokony ampiasana azy dia salama ve nareo inona ny vaovao any manahoana le vidim-piainana niakatra sanidina inona ny soso-kevitra fa tsy vao miteny vidim-piainana dia tena le mpitondra ny dondrina tsy mitombony zany ary fitaovan-tserasera tsy azo iodivirana tsony hitatsika zao na ny fahita lavitra lehibe na ny Real TV na ny TV Plus na ny Viva zao samy manana ny pejy ao anaty Facebook ohatra raha tsy teny afa-tsy izay fampitam-baovao fisotonana lakolosy misy ny fiarahamonim-pirenena tsy manana moyen anaovana serasera be fa any anaty tambazotra serasera izy no sitona lakolosy fanapa-kevitra hainga mitondram-panjakana ka ny zay mantsy ny olana indraindray tsy voatery nolazain'ny Facebook rehetra ny marina ary tsy le perception an'ny olona anaty Facebook rehetra ny marina na ny tena zava-misy marina tantara anankiray isan'ny nanahirana ary amareny mpianakaviana nanahirana ary tadidinareo le taran'ilay tovolankely
kapohany dadany dia voatery niditra saika nigadra mihitsy ary mora tsy efa nigadra ilay rangahy. Tsy fantatritsika izay tena fiainan'ilay olona tao. Tsy fantatritsika na hyperactif ilay zaza dia tsy voatanandray aman-dreny intsony a dia nisy kolera be tao a dia nanao nioatra ny mety ny fikapohana an'ilay zaza ilay tsy fantatritsika izay tena mitranga fa ny fitsarantsika avy hatrany dia ray adala, ray tsivanina, ray mpamono zanaka. Allez voir rehefa tena nenjehan'ny fitsarana ilay reny ilay zaza indray no nitomany hoe aza tao an'izany ny dadanay fa very zahay raha tsy eo ny dadanay. Izay ilay teneniko anareo hoe tsy anjarantsika no mitsara fa anjarantsika no mampaneno lakolosy tena ekeko hampanenony lakolosy fa aza tonga dia mitsara. Mampalahelo mihitsy nilay fomba fitsarana anaty Facebook amin'izao fotoana izao izay foana izy hoe maninona no tonga dia mitsara avy hatrany. Izay ny isan'ny torian'ny olona amin'izao fotoana izao any amin'ny sena amerikana ny Facebook satria tsy voafehy intsony ilay Facebook, tsy manaja intsony ny zoany tsirairay. Za zao dia mananjo fa anaty Facebook ao dia ilay zoako very tanteraka. Zany hoe izay tian'ny olona anaovana anao analany charge publique io na ho paraisy reny io na fanaratsiana ranoray io dia mandeha ho azy tahaka ny karatrinay vao fitenenana. Tsy mety, izay ilay tsy mety. Fa afaka mampaneno lakolosy ka ina moa ny olana amin'izany. Io tsy voatery hoa mitsara. Akombona ny vava rehefa tsy fantatra ilay situation an'ilay olona. Fa raha maika tsika ny tsara dia ohatr'izao dia korotana eto tsika hikorotana dia hitanareo misy isan'ny mampalahelo anankiray zao dia hoe nisy olona nitantana ny firenena nampiasa ny chauffeur nampiasa plaque rouge dia iny nisan'ny nanajanonana anazy. Nefa misy olona nitantana firenena manao zavatra tsy mety kokoa any anatin'ny tambajotra zao tsisy sanction. Zany rehetrarehetra zany ilay tenenako anareo hoe tsy anjaran'ny Facebook no mitsara satria tonga dia ilay Facebook ange no mitsara. Olona tsisy ilana azy olona ohatra nefa tsy fantatritsika akory izay nitranga tao mety mba hamoram-ponina anaovany an'ilay izy. Ohatr'izany ihany koa misy olona mety tsy marina mihitsy ny zavatra nenjehana anazy fa dia lasa hoe ka ny vahoaka fitsaram-bahoaka Facebook miteneny diso ianao nanangalatra ianao dia diso ianao nanangalatra ianao izay. Fa manana fitsarana ny antsika. Izany hoe ilay fahaiza mandanjalanja ilay fitsaram-bahoaka sy ny fitsara sy ny hevitra tsy mitovy mantsy ny iray maneho hevitra fa neho-kevitra tsy fitsarana. Fa ilay tonga dia fitsarana avy hatrany no manimba ao anatin'ilay tambajotra serasera. Ilay tsy fahaizantsika maneho an'ilay izy hoa no olana fa izy anie tsy ratsy fa ilay mbola tsy maîtrisentsika tsara io vao misy trangan-javatra anankiray ao ohatra anankiray fotsiny za moa efa isan'ny victime dia tonga dia eo daholo manala ny alahelo ny rehetra tany amin'ny 30 taona lasa sy ny 20 taona lasa mivoaka eo daholo dia gaga ianao ay ve misy an'izany ary tsara kay izany totary zany fiainan'ilay olona moa izy nadirana lalina amin'izany fa reny dia mivoaka eo dia ilay baraka ray manontolo n'ilay olona afaka izay ilay tsy mety. Tsy aritra fotsiny tsy hoe manamarina ny tenin'ny Ramatoriana Rakotomanga fa ny raha antsika nahita ny compte Facebook ny Donald Trump tamin'ny fifidianana filoham-pirenena Amerikana ireny bloqué ny Facebook mihitsy satria efa tafa ohatra ny faneho-keviny mety azy misy ratsy namarina. Izay ilay teneniko anareo hoe ilay fomba fahaizana midôzy an'io Facebook io mbola tsy haintsika na ny zareo Amerikana ary tsy mahay an'ilay izy na ninona moa Donald Trump rehefa tena nanao incitation tadidinareo tsara ilay niditra tao amin'ny Capitole ilay mpanohatra tsy nanaiky an'ilay voka-pifidianana dia tena nanao karazana appel na émeute sy ny karazana sy meurtre mihitsy ny Donald Trump tonga dia bloqué ny compte-ny Donald Trump fa azafaditsika tsisy. Eo ianao Rina Rakotomanga ny resaka ny popularité ny flou sy ny régime tsika sy ny faneho-kevitra any anaty Facebook ianao moa tamin'ny fony mbola talen'ny serasera teo anivon'ny fiadidinan'ny Repoblika rehefa misy raharaha mamay sy ambiance mafapana dia hita foana maneho hevitra eny rehetra eny ty resaka vidim-piainana miakatra ity tena mampimenomenona ny olona isan'andro isan'andro ianao tsy maintsy maheno foana hoe miakatra andrainy izao hita kosa aloha manao zay ho afany any ny SPM ny ministeran'ny indostria sy ny varotra fa ny olona mbola memenona hatramintsika amin'ny teny androany izao manahoana ny mety ho fanazavana an'izay raha
omena sehatra anao fanampon'izay fanontanianydray zay ataoko hoe 10 volana teo eo zay anao zany no hoe miala teto Madagasikara na natateraka asa hafa ahoana ny fijerinao ny fandrosoan'ny Madagasikara mifandray amin'izay fanontaniana raha ny resaka vidim-piainana dia tsotra be tsotra hoy aho satria tsy eto Madagasikara rery no misondrotra ny vidim-piainana fa maneran-tany izy io c'est un phénomène mondial raha ho an'izay efa zokonjokony na tsika nianatra tany am-pianarana mino aho fa satria za isan'ny nianatra n'izany ny choc pétrolier tamin'ny taona 3 sy 7 no isan'ny nampiakatra be indrindra ny vidim-piainana nanomboka ny taona taorian'ny taona 70 zany hoe ny choc pétrolier ny fiakaran'ny vidin'ny pétrole sy ny fitotonganan'ny santam-bola teo amin'ny sehatra resam-pirenena andreo firenena mpanondrana sy mpanafatra pétrole dia nisy fiantraikany be da be tamin'ny vidin'ny pétrole maneran-tany dia nampitotongana ny vidim-piainana ary nampiakatra ny vidin'entana teo amin'ny sehatra resam-pirenena tovitovy amin'izany ihany no mitranga ankehitriny ny Covid-19 izay nahitana ny atao hoe ralentissement des activités économiques maneran-tany dia miteraka ny fiakaran'ny vidin'entana farak'izay angeza indrindra inona ny antony nandritra ny roa taona ireo ataontsika hoe orinasa mpanodina ny zavatra ilaina amin'ny fiainana andavanandro dia tsy niasa tsy afaka niasa izany hoe izay vokatra tao anatiny ihany no namidiny sy rehefa vita production tao anatiny vao nisokatra nefa n'ilay ataontsika hoe niena zany ny tahan'ny olona voan'ny Covid maneran-tany dia nanomboka nisokatra tsikelikely ireo orinasa dia le filan'ny olona tonga dia nitombo avy hatrany ary ilay orinasa mpanodina dia naka ny ataontsika hoe pertany nandritra n'ilay fotoana nikatonany ataontsika hoe ery taona izy nikatona lany daholo ny stockny ny demande nefa be da be nampiakariny amin'izay satria nila nanenjika amin'izay zareo manenjika n'ilay vokatra amidiny maneran-tany dia nampiakariny amin'izay le vidin'entana dia niakatra daholo amin'izay le izy any apotony mihitsy zany nefa niakatra le vidiny ary nisa mahazo tombontsoa betsaka amin'ilay fiakarana vidin'entana io dia ilay orinasa mpamokatra zay zany ny antony ahoana moa ny tokony isy fiakaran'izany fiatraikan'izany aty amintsika raha fantatritsika tsara eto Madagasikara dia ny 20 isan-jato ny vokatra fanjifa eto Madagasikara dia mbola hafarana avokoa dikan'izany dia zao ilay mpamokatra sy mpanodina ireny any amin'ilay toerana ingany dia efa maka n'ilay fatiantoka ny aina nandritra ny herintaona sy manenjika n'ilay demande zay feno maneran-tany ankehitriny miakatra zany ny vidiny ny transporteur sy ny caboteur dia mampiakatra ihany koa ny vidin'ny conteneur sy ny frais na cargo avy any à Chine sy Inde mamatsy makaty amintsika aty Afrika sy aty Madagasikara dia miakatra arivo eny ny cargo anankiray talohan'ny Covid $3000 ny conteneur anankiray miala any Chine tonga any États-Unis ankehitriny efa $25000 ny conteneur anankiray miala any Chine tonga any États-Unis inona ny antony manenjika n'ilay perte teo aloha izy sy tea be da be le demande dia miakatra ho azy zany ilay offre omeny zareo dia ampiakariny satria tsy mitombo ny olona niasa tao aminy mety hoe niena mety hoe voateranao recrutement izy mety misy aléas be da be ao anatin'izy dia miakatra zay no mahatonga ny vidim-piainana mitotongana ankehitriny na eo amin'ny sehatra irasam-pirenena na aty amintsika any amin'ny viliantsika mihitsy satria tadidio fa raha miakatra ny vidin'ny conteneur miakatra ny vidin'ny akora nafaratsika na efa voahodina io na ny akora mbola voahodina dia tsy maintsy ireo mpanafatra satria antsika dia misy intermédiaire maromaro misy ny mpanafatra entana misy ny mpanjara ho an'ny mpambongady dia misy ny mpambongady mijara ho an'ny mpanjara ary mbola misy ny mpanjara mizara ho an'ny mpanjara misy atana tohatra anakefatra ny atsika raha maka marge tsirairay avy ireo olo ireo ataontsika hoe 10% isan'isany miampy an'ilay taloha dia efa 40% zany zay miampy an'ilay augmentation avary dia efa 100% zany amiko hita hoe zay fanazavana ana fanazavana saintsika hoe maninona miakatra ny vidim-piainana hitanareo zany na mihinana mofo gasy ianao amin'izao fotoana izao miena me manify le mofo gasy fa ny vidiny tsy ny hena tena vaolana
ka ny vaolana manazavaolana zany dia tsotra tsy hoe tsotra fa sarotra ihany le izy satria ny fanjakana dia tsy mahazo manao fahita raha zany dia tsy mety tsy possible tsony fa ny fanjakana no tsika eto Madagasikara dia tsy manao tsony ny interventionnisme ny État ka hoe andehanao subvention à l'échelle tahaka ny any Europe tahaka ny any France ny fanjakana malagasy satria tsy ho amin'izany fa ny vahaolana azo atao dia ny fametrahan'ny fanjakana tolotrasa maro eo anivon'ny seha-piariana misy eto Madagasikara ka ahafahany manao injection ana vola amin'ny seha-piariana ohatra raha mandeha zao ny fanaovana ireo ataontsika hoe fanorenana trano sy fanorenana fotodrafitrasa maro be ataon'ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao dia mba tokony mametraka ny fanjakana ny vidiny araka ny tokony ho izy izany hoe niakatra be ny kojakoja ilaina amin'ny fanaovana trano ohatra dia mba mampiakatra ny prix ihany koa ny fanjakana izany hoe mampiakatra ny vidiny zany hoe raha ohatra ny mividy simenitra ianao zao ohatra ny hoe 40 000 ariary latsaka kely na 37 000 ariary ny simenitra ray lasaka dia rehefa tonga ary amin'ilay impactana prix any amina mètre carré ana béton amin'izay le izy na hoe raha nangana trano raha manana ny ataontsika hoe mercural de prix ny fanjakana 700 000 ariary 800 000 ariary le mètre carré raha ny fiakaran'ny vidim-piainana rehetra tokony mba tomboan'ny fanjakana amin'izay ilay vidiny ary amin'ilay mètre carré dia afaka mampiditra vola ho an'ilay isa-tokantrano izy satria ny asa foroninao izay miteraka asa ho an'ilay olona kely efa napetraka tao aminareo tao amin'ny Real TV ny hoe raha misy trano miorina ane ho iaho dia tsy maintsy mila fasika dia tsy maintsy velona zany le mpaka fasika dia le vidin'le fasika iny anefa ny raha mba ambonimbony ny vidiny avoakan'ny fanjakana amin'ilay fotodrafitrasa lehibe ho ataony dia mba miakatra koa le vola kely ho azon'le mpaka fasika mety tsy ho telonjato tsony ny daba fa mba mety ho efa ho arivo satria izy koa mba miady ho an'ny tokantranony ohatra iray zany fa zay zany la izy hoe mila zany manao injection ana vola ny fanjakana amin'ny alalan'ny fanaovana tetikasa sy fampiakarana ny vidin'ny asa apetrany eny anivon'ireny mpandraraha rehetra isa-tsokajiny ireny ohatra iray ihany koa ary efa tena zava-dehibe ataon'ny fanjakana dia ny fanafarana entana mivantana tahaka ny amin'ny alalan'ny SPM tahaka ny vary menaka siramamy tsika mbola afaratsika avokoa na dia misy ara mivokatra eto Madagasikara dia ilay fanafaran'io efa mety ny ataon'ny fanjakana fa zao ny olana dia zao le entana zao tonga ao tomasinao fa le mpananjara indray tsy mety manao an'le satria zao kely ny marge bénéficiairany zay le mila tsika miray ina rehefa ao anatina olana ohatr' zao tsika dia mila miray ina ny hoe antsaka marge bénéficiaire be amin'io fa dia zay marge apetraka amin'ny fanjakana satria fifampitsinjovany samy malagasy ny atao dia tsy njara ivary io fa zao nge tsy mety manjara satria hoe kely marge anay maty antoko zay tsy raha ny prix apetraka amin'ny fanjakana tsy mety aminay nefa ny fanjakana efa manao négociation direct efa misy karazana subvention en amont zany ataon'ny fanjakana amin'ilay izy fa itsika ty amin'ilay mpanjara zay no teneniko foana hoe isika samy isika ihany ho any mifamingana sy mifampihinana eto fa raha isika manana zay solidarité zay ilay fihavanana malagasy resahana lava io tsy mila resahana fotsiny fa mila ampiarina amin'ny alalan'ny asa sy ny fiaraha-miasa zany hoe raha manafatra vary ny fanjakana tsy voatery ontsena mora ihany fa mety le épicerie akakelery sy ny grossiste no miteny hoe zay tsinjaran'io raha ity ny vidiny dia ekenay ifanaraka amin'ny fanjakana zay fa zay kosa ny à côté mba mangataka amin'ny fanjakana ny hoe amevo allègement fiscal kely ary zay atsy amevo ny frais de transport raha mba mila jerevanareo ihany koa zavatra be da be ao anatin'ny seha-piariana ahafahana mifampiresaka mampiena ny vidin-javatra vidiny entana io fa raha vao isika mbola miziriziriny hoe mampalahelo ane mbola entana efa tonga eto Madagasikara efa mitobaka eny an-tsena fa vao maheno hoe miakatra hono ny vidim-bary à l'international tonga dia miakatra le vidin'le kapoaka eto nefa le entana mbola le entana efa tamin'le vidiny taloha zay nge le tsy mety tsika tonga dia mititikely tena hoe mampalahelo fa zay mihitsy le izy hoe misy seha-piariana eto titikely loatra dia manjary masika ny fanjakana andao anao contrôle de prix fanjakana ane zao manao contrôle de prix dia tezitra indray ny sasany fa maninona anao contrôle de prix nareo fa ngatsika zao tsy libéralisation ka manana olana anankiray tsika miakatra ny vidim-piainana midangana eran-tany tsy maintsy mandray fepetra ny fanjakana fa ianao ve vonina hanampy ny fanjakana ary efa hanampy ny fanjakana ifampitsinitsika eto Madagasikara any ny olana miteny ianao efa mandroso hoe Madagasikara za aloha miteny ianao
efa volana latsaka kely nilako teto fa tsy 5 volana miveziveziny telo teto hatramin'izay a faly foana isaky ny tonga eto satria izao ireo fotodrafitrasa vinavinaina sy nataony tamin'izany hitako mitsangana tsikelikely inauguration raha nanangana ny centre de réhabilitation nutritionnelle tany Atsimo ny Filoham-pirenena isan'ireo namola volany ireny ny tenako tao anatin'ilay atao hoe ady tamikere ny tena nitotototo tany Atsimo tokanana ilay izy volana vitsivitsy aty aoriana mahatsiaro ny tenako hoe efa mba misy fandraisana hita mivaingana zany le ezaka fandraisana tanana an'ilay izy nanefa ny resaka hoe digitalisation any carnet am-pokotany isan'ny asa nataoko tao anatin'ny fiadidinan'ny repoblika nanaraka an'ireny tonga eto Madagasikara ako tamin'ity volana ity efa feno digitalisation am-pokotany n'Antananarivo izay miisa 2.7 efa mandeha le tamin'izany mantsy ny tena naolana dia izao tsy nisy jiro le fokotany sur les 192 fokotany sans tsisy jiro dia efa mba misy jiro zany zao dia efa misy wifi dia efa nahazo an'ilay imprimante dia efa mipetraka lay carnet am-pokotany digitalisé fa mahafinaritra anie mijery an'izany mety tsy mbola le mandroso be fa amiko ho anahy izay efa tao anatiny nisitaka kely ary miverina efa hitako hoe misy zavatra positif azo raisina ny iverenako kely eo amin'izay resaka fanafaranentan'izay satria hatreto ny zava-misy madame Rina Rakotomanga ny eo anivon'ny sehatra tsy miankina izay isan'ny tena hoe mitsipaka tanteraka n'izay politika ny fanjakana amin'izao amin'ny hoe io fanafaranentana io indrindra moa zany fa ny hoe ny entana ilaina amin'ny fiainana andavanandro izay nambaran'izy ireo fa isan'ny ihany koa tena mamono an'izay toe-karem-pirenena izay isan'ny nangataka efa fanambarana maromaro moa zany zay nataon'izy ireo nangataka izay hoe fionana amin'ny fitondram-panjakana amin'izay fionan'izay hoe amin'ny resaka fanarenana ara-toe-karena indrindra tao ireny reny niatrehantsika ny coronavirus ireny ny zavatra ny aiain'izy ireo amin'izao fotoana izao mikasika an'izay hoe fanafaranentan'izay dia misy ny bizina ny tombontsoa manokana ny ilazako anazy angamba ny tombontsoa manokana ho anareo mpitondra fanjakana ao ambony ao aiza ho aiza izay fanarenana ara-toe-karena sy ny hoe fanampiana ny sehatra tsy miankina izay le bizina ao ataon'ny mpitondra fanjakana aloha tena tsisy raha ohatra ianao ka mametra ny vidim-bary izay vidinao lafo tsy mibizina ho an'ny tenanao ianao fa mibizina ho an'ny vahoaka tsy mitovy zany mety misy olona vitsivitsy manararoatra ny toerana misy azy hoe hanao an'ny risirisiri fa tsy maintsy misy foana zany eo anatina seha-pitantanana rehetra maneran-tany fa tsy hoe ireny hitanao tsy hoe ireny olona manao adisoana ray sorosy telo reny izay misy hoy aho araka ny volazako teo maneran-tany no ndeha ilazana fa mibizina ny mpitondra fanjakana tsy marina angamba zany ary laviko tanteraka satria andraikitra nakeny matoa izy nandondry l'honneur fitenenana ho an'ny tsipiasa-panjakana dia natao izy zany novonahany no tafiditra ao anatin'ilay izy ka misy foana ireny fa tsy ireny ilazana fa mibizina ho an'ny tenany ny mpitondra fanjakana fa izy kosa dia mibizina ho an'ny vahoaka satria ny tsy moramora zany manao négociation direct any amina fournisseur zany atao hoe business miady varotra mihitsy ny tena hoe lafo loatra zany fa tsy mety aminay fa tia mety aminay dia miady varotra dia ataony olona famezana hoe gasy mpiady varotra zay tena hoe raha izay ilay business resahana miady varotra ho an'ny tombontsoan'ny vahoaka tsy taiko izay olana hafa le olona mpanararoatra sy mpangalatra izay manimba ny firenena resaka teleférika Ramatoa Rina Rakotomanga amara-paranantsika n'ity fandarana ity ngamba rizy menada misy ny olona tsy mahandry izay avy tany zany hoe mba hitangina an'izany misy ny komba ny hevitra tena tsy faly amin'izany mihitsy fa hoe tsy priorité zany manao hoana ny fahitanao an'izay ny tanan-dehibe rehetra maneran-tany ankehitriny dia mandeha ny amin'ny atao hoe fanavozana sy fiavozana avokoa isan'ny atao hoe fanavozana lehibe amin'ny tanan-dehibe tahaka ny eto Antananarivo ny fanaovana ny teleférika tsika sy ny Rwandais zao no manao teleférika raha tia Afrika mety misy miteny hoe nenay tsy alohanay hoe métro na tram toy izay teleférika ny teleférika mora kokoa ny fomba hametrahana anazy raha mihoatra amin'ny tram sy ny métro zay zany satria ny métro tina ny ambanin'ny tany eto amintsika lembalemba avokoa onaona be ny akamarony tia ny totofana daholo ange ty Tananarivo ty lemaka lemaka be daholo ty
dia somary mbola sarosarotra zany ilay anototra sy fa iry eny an-danitra eny maniditsidina dia moramora kokoa fa ny ancrage no fa orinasa matanjaka moa manao azy. Ny isan'ny hitako inquiétude ny olona dia ny hoe raha andeha taingina an'ilay téléphérique zay dia ataonao izy amin'ny fiaranay. Satria moa ny cible an'ilay izy dia mpiasa mpanjakana, mpiasa birao sy ny rehetra satria sarotra be koa hoe anana ray goniny dia hoentinao any anatin'ilay téléphérique akoatra ny mampime ihany zao zay. Fa ho an'ny mpianatra, ny mpiasa mpanjakana, ireo miasa amin'ny orinasa tsy miankina dia hoe ataony aiza ny fiarany amin'ireny ahafahana mampitohy an'ilay toerana lalovan'ny téléphérique. Dia hoe efa misy ny mesure d'accompagnement apetraky ny fanjakana, misy parking aux normes international akaiky nyreny téléphérique reny amin'izay nao mametraka ny fiaranao any amin'ilay toerana dia mandray téléphérique mamonjy an'ilay toerana anankiray hovonjenao ho moramora kokoa. Tsika nge zao soreny rehefa mandeha ny embouteillage tezitra be alany adin-droa lany adiny telo fa raha 13 minitra 12 minitra 10 minitra ny anaovanao an'ilay trajet ataonao adin-droa misy gain économique zany. Misy gain économique milamindamintsaina kokoa tsika afaka manao zavatra aingana. Tsika malagasy manko tian'ilay taralava, tian'ilay zavatra moramora fa afaka mandroso aingana kokoa tsika manenjika an'ilay zavatra tsy vita tany aloha raha mefoy ny fotoana lantsika anatina transport en commun. Hoe lany anaty taxi be ohatra tena adiny telo ny taxi be tena tsy andeha hiasa raha tsy amin'ilay ora ohatr' zao dia efa misy manque gagnena productivité eo anelanelan'izay satria lany adiny telo ianao sorena rehefa miasa ianao vao miditra ilay olona tonga dia vao kitakita fa tadidio fa raha foy ny fotoana anaovanao ny trajet miramirana ianao voaletranao any na ilay olona raisinao miramirana foana ianao. Izany hoe misy gain productivité be da be ao anatiny, misy gain be da be azo rehefa mefoy ny lany fotoana lany anatina transport en commun. Izany mbola mila fampianarana sy ezaka be isika eto Madagasikara vao mahazo an'izany. Fa tsika indraindray tezitra hoe ilay olona vao miditra birao dia mikitakita be dia tsy mampitehijanona intsony, tsy mampitehiverina ilay birao, matsiravina mandany lera ilay olona manomboka amin'ny 6 maraina tsy hita birao raha tsy amin'ny 12. Misy antony be da be ao fa afaka miexige amin'izay tsika efa manana téléphérique tsika zao mampitohy any Akorondrano sy ny etsy Taninarenina ohatra ho iaho fa ny trajet moa efa enitsika ireny ihany afaka miteny an'izay tsika nareo ve raha angaha ty fa mandeha téléphérique dia mbola migidragidrana ihany no manao zavatra ty fa mba mefoy ny problème ampiananareo any ajanony ihany fa mitratonareo mba ataovy amin'izay ny service public ho tsaratsara kokoa. Izany hoe afaka exigent zany itsika mpanjifa rehefa ataontsika hoe ara-dalàna manaraka ny fenitra ny ataontsika hoe fiaimpiainan'ny olona ao anivon'ireny fikarakarana nyreny asa tsy ny asa mpanjakana ihany fa na ny asa privé ary misy nge mandeha any amin'ny banque zany ianao vao kitakita be mihitsy nefa volany tenany ao anatiny ao dia ao anatin'izany ny olana iainan'ny olona mety nandeha tôbila ela be izy dia exitina be izy dia tonga ao anatiny mbola vola ohatr'izany ny problème vao miditra ianao dia inona nefa ny volanao ny alehanao izany rehetrarehetra izany mila jerena. Ny fandarana isika amin'ity andro an'ity ankasitrahana feno ny tena zava-dehibe moa izany satria izahay reto dia nangataka manokana mihitsy ny ramatory Narakotomanga tondrana fanazavana mikasika ny olan'ny compagnie Air Madagascar ny tantarany sy ny fiainam-pirenena amin'izao fotoana izao ankasitrahana feno natao anatin'izay fanehoan-kevitra izay fa omenay fotoana ihany hitondrana hafatra farany ny mpijery amin'izao alina izao. Ihany misaotra anareo telomenada ary tsy nareo rery fa marobe ireo mpanao gazety mangataka ny fampiresahana donc mino aho fa nazava ny fanazavana ny teto androany eto dia manitana ny rehetra indrindra ireo mpiara-miasa eo anivon'ny Madagascar Airlines izany hoe tsara disy Air Madagascar ndaontsika androso ndao hanome zavatra tsara kokoa sy mendrika ny mpanjifa ny vahoaka malagasy mendrika an'ilay fatokisana satria mbola fatokisana nomenantsika matoa votana fotoana izao anehoana ny fahaiza manaontsika fa tsy ilay zavatra mampalahelo rehetra mba ho adinonana anatin'ilay structure teo aloha fa ndao hiaraka androso ho amin'ny tsara kokoa ary mino sy manantena fa mbola hiara-iasitsika hanarina ny orinasa io eto ihany koa dia misaotra ireo rehetra na ny mpanao gazety na ireo mpiara-miasa rehetra amin'ny fanohanana ilay ezaka lehibe atao ary mankahery ihany koa ireo izay tena mbola miasa mafy satria marobe ny asa miandry eto amin'ity firenena ity
zay moa dia mbola ao anatin'ny fitondrana tsara mihitsy mbola manohana ny fitondrana tsara mihitsy ny angaviako fotsiny dia ny hoe mino aho fa mba hisy fivoarana kely ilay toetsy atsika aok'izay le lany andro mifanenjika sy mifanebaka anaty Facebook mba ho mpanohatra manohatra araka ny tokony ho izy ny mpanohana manohana araka ny tokony ho izy fa tsy manao mery président foana koa aloha ohatran'ny tena ohatran'ny manahirana mba manohatra sy manohana araka ny andraiky ny avy ary mino fa ny presse ihany koa satria tsika mpanao gazety dia ho tafiditra anatin'ilay 4e pouvoir tsy manaiky ho zarazaraina amin'ny resaka asa fa mametraka ilay solidarité ny presse mametraka hery fahaefatra atsika mba ampandroso bebe kokoa ny firenena isy ny adihevitra tena izy eto amin'ny firenena mba tsy olombelona ny resaka amin'ny adihevitra fa fampandrosoana amin'ny ankapobeny ka dia misaotra indrindra nareo mankasitraka dia misaotra ny mpijery ihany koa amin'izao fiona takarivo izao sy dray avy amin'ny télé Rahavavy niara-nolotra ny fandarana tamin'ity androany ity ny ekipa teknika rehetra indrindra ianareo mpijery marobe mametraka ny veloma mandra-piona manaraka indray